Mira tum klasi tum kfavi asa tena maj no voteri ni fornatori ni ftona ni paria ni valnaretna COVID-19 isanzany ni asa ni fanaterana entana na ni service de livraison fokatry ni fiparia ni valnaretna COVID-19 de ny tombo ny fanjifany ny malagasy izany raha ny eto Antananarivo manokana de tao anatin'ny heritaona tsy latsaky ny 5 amby roapolo ireo agence de livraison ny forona tao anatin'ny heritaona mahery ny sy ny COVID-19 izay olona maro no nisafidy ny hiditra amin'izay sehatra sy izay amin'izao vanim-potoana izao asa izay efa manomboka mivelatra ny fivelaran'izany asa izany amin'ny sehatra maro izay tsy noeritreretina akory teo aloha manasanao ary anaraka ny fanadihadiana hatramin'ny farany nampiova zavatra maro ny fisian'ny valinaretina COVID-19 asa maro no tsy maintsy nijanona asa tena maromaro kosa no voateriny forona misy ihany koa ny asa lasa ny roa groupy sy ny velatra amin'ny sehatra maro no anaraka izany asa efa tsy zoviana amin'ny maro ny asa fanaterana entana na ny livraison tao anatin'ny heritaona mahery ny sy ny COVID-19 teto Madagasikara miroa groupy izay sehatra sa izay ary olona maro no misafidy ny hiditra amin'izay sehatra izay isan'izany heriniaina livreur na mpanatitra entana no asany miasa teny izy ary vokatry ny COVID-19 no nahatonga azy tsy maintsy nitady asa hafa manao livraison izany hoe maka entana avy any amina fournisseur dia manatitra n'iny any amina client tena marina aloha ilay izy tsy hoe tena hoe safidy hoe ho atao izay ilay asan'ilay livreur fa za ty mandeha bisikileta dia misy asa tena iandraketako fa noho n'lay ara-pahasalamana amin'ilay COVID-19 dia miantona kely amin'ny resaka fikatoana frontière dia tsy maintsy natao aloha zay misy hoe au lieu de hipetraka fotsiny ao an-trano efa tena mba tia mitondra bisikileta ihany dia ohatrany hoe mba balady teye zany ilay izy ny tena marina tamin'ny voalohany aloha somary nanahirakirana satria le mamolaka tena fo maraina rehefa zatra vakansy lava be fa rehefa taty ariana amin'izay ohatrany androany zao amin'ny dimy maraina dia efa miainga ao an-trano mandeha manatitra entan'olona teny avonety eny dia tsy olana ntsony ilay izy rehefa ataonao ohatrany hoe plaisira koa ilay manao an'ilay izy toy ireo asa rehetra mahavelona ny asana fanaterana entana raha ny fanazavany na asa tena aza miankina betsaka amin'ny kômandy ny mpivarotra no isin'ny asa ho anahy aloha mahavelona ilay izy raha ohatra hoe atao hoe asa tsitrapo manao ohatrany hoe plaisira zany satria raha vao ferinaina ianao manao an'io a na mahazo 6 million ary ianao anatin'ny ray andro dia tsy sambatra mihitsy ianao fa ataoko hoe ho anahyko manokana ilay izy mahavelona rehefa be dia be ny livraison a dia mila fo maraina be dia indraindray ny olona misakafo hariva dia anao misakafo atoandro amin'ny hariva dia fa moyenne zany eo amin'ny anakidimy eo ny livraison minimum anatin'ny ray andro fa rehefa tena be dia be a mety mahatratra 10 mihoatra fa ny anay indray a tonga dia parazara fotsiny selectionne amin'ny fournisseur hoe manana livraison telo rapitsy androarany fotsy ivandry sabotsina mena dia mamea indray ny hafa dia zay ameny eo dia ianao zany no miaro ny sarizy partaimina dia pariaksa koa maintova manjara raha toa ka misy ny mpanatitretana miasa tena na ny livreur indépendant miroborobo ao anatin'ny tambazotra tserasera ihany koa amin'izao ny service de livraison maromaro nanantona toerana iray manao izay service de livraison izay izahay service de livraison izay mampiasa livreur maromaro tao anatin'ny heritaona mahery ihany koa izany hoe taloha kely ny fisian'ny COVID-19 no nanapa-kevitra ny sehatra amin'izany ireo tompony andraikitra agence de livraison ho ana vendeur en ligne ho an'ny mpivarotra en ligne zany à distance taona zay zany tia mamaky boky dia zay boky voavakinay dia amidinay dia zahay ihany manao livraison any dia avy eo rehefa nandeha ny fotoana dia mitsiry ny hevitra hoe manina moatsika raha manangana société agence ana livraison aloha zany nitsiriny hevitra efa tany amin'ny 2019 tany amin'ny mi-2019 tany tamin'izany mbola tsy nisy resaka COVID
De mbola tsy tena hoe tao anatin'ny fiperiodina COVID no nanomboka izay fa vao juste hoe dia mara kely fotsiny izay dia nisy ny corona miroborobo kely fa tsy tena hoe miroborobo be la persainay zao a sivy dia izay no mpiasa raikitra mandray karaha isam-bolana fa misy tao izay rehefa tena tsy maharaka dia miantso olona avy any ivelany miasa isan'andro fotsiny fa tsy miasa isam-bolana mandray karaha isam-bolana tena asa raikitra sy asa fivelomana tsy ho anay irery ihany fa ho an'ireo tokantrano sivy ireo koa. Amin'ny ankapobeny ny mpivarotra amin'ny alalan'ny tambazotra serasera no fototry ny asan'ny mpanatitra entana fahaizana mifeno fotoana sy ny fametrahana ny fahatokisana amin'ireo mpivarotra irery ihany araka izany no fototra ilay asa sivana vitsivitsy no ataon'ireo servisy de livraison rehefa misafidy ny livreur iray hiasa. Ny kritera isafidianana ny mpiasa dia voalohany indrindra aloha olona mahatoky olona atokisana azo atokisana dia faharoa manaraka izany a olona matanjaka salama tsara dia izay vao any amin'ny hoe olona malala tsara an'Antananarivo. Izay no tena fototra izany hoe fifampitokisana ny mpivarotra mahatoky anay a izahay mahatoky ny ankizy atao aminay fifampitokisana ny tena fototra. Tahaka ny any amin'ireo orinasa rehetra miasa miditra amin'ny valora maraina ary mirava amin'ny dimy ora hariva any ny mpanatitra entana iray. Manomboka amin'ny fakanany entana ho aterina any amin'ireo mpivarotra hatrany amin'ny fanaterina izany any amin'ny mpividy ny anjara andraikitry ny livreur. Dingana maromaro no ataon'ireo livreur mialohan'ny fanaterina ny entana any amin'ny mpividy. Ny ataona izany ndraiky marina mihitsy izay amin'ny antratrany dia manao récupération. Manao récupération izay dia miverina aty amin'ny bras dia manjaran'ilay entana pariako sa akosa pariako sa dia le rehefa tonga any moa manao vérification tsara amin'le manao maka lay planina izany. Rehefa azo le planina dia samy manao vérification ny entany hoe ao daholo ve ny entana sa misy tsy ao. Androany zao mandalo akazomanga dia voankazomanga dia mankana misy vavaka dia mandalo ambomanarina dia hivavaka avy andravola dia talatamaty. Manomboka amin'ny folofolo eo. Raha toa ka tsy fisian'ny asa no nahatonga ny olona maro miroboka amin'izay asana fanaterana entana izay misy ihany koa anefa no misafidy manokana nanao izany mihitsy. Mahatonga anahatra fidy nanao ny asa aloha mahavelona e tsisy tsy mahavelona izany matoa ny olona ray ny asa amin'ny orinasa ray dia mahavelona izy fa raha zavatra tsy ahavelona izany mety tsy atao izany dia nahatonga nanao livraira izany le izy izany safidy izy izany ohatrany le asa rehetra ho safidinao izany le izy dia le izy koa ohatrany efa nanao atamin'ny velohany zalo mbola tsy zatra e dia nanao atamin'ny velohany rehefa nanao le izy a dia ohatrany nahita ambiasa tao amin'le izy dia lasa tamana be zatra. Anao zao tao aksa zao mankany anosy anosy dia akany marainna dia mankany fasankarana dia iavoloa zao ny anay ny farana. Zao dia mila any amin'ny efatra ny efatra sasany amin'ny dimy zaho tonga aty ampiasana. Livraison zao io 25 zao ny anah io zao. Ny
Ny alina raha ny fanazavana no fotoana andaminana ireo servisy de livraison ny asan'ny livreur ny maraina. Mihoatra ny asa birao ny asa amin'ny servisy de livraison raha ny fanazavana. Mitoetra amin'ny 200 ora alina ny fandraisana ny komandin'ireo mpivarotra. Ny amin'ny alina aloha izany angambany, rehefa voaray ny komandy dia mialohan'ny depara eto efa vitanay préparation amin'ny maraina daholo ny zavatra ho atao ny livreur tsirairay mandritra ny tontolo andro. Izany hoe vao miditra izy tonga eto amin'ny maraina dia efa misy planning raisiny hoe reto daholo ny entana ho alaiko maraina, dia manaraka an'izay a reto ny entana ho livreko rehefa avy eo. Efa mipetraka ao ny toerana mandeha pare axe io, tsy miovaova izany ny axe alehany fa rehefa lalana anankiray axe iny dia any foana, dia manina ho ny heure efa apetraka ao. Manaraka fotsiny izany ny asana livreur tonga dia manaraka an'ilay planning. Fa lasa indray ny livreur dia ny ato amin'ny bureau izany mbola migere zavatra be dia be ihany koa. Misy ny appel ataon'ny client tsirairay hoe manahoana ilay livraison ary misy fiovana, misy teny hoe miova toerana indray ilay olo latsy, dia zahay aty amin'ny bureau izany mbola mitohy foana ny asa hoe migere an'izay hoe miantso ny livreur izany hoe tsy atao any an'anina indray ilay raha efa avadika ery an'anina, dia ohatran'izay. Mandritra ny tontolo andro izany matetika tena feno foana ny fotoana. Efa vita ny livraison a, dia tonga indray ny livreur avy any dia mandray ny livreur indray, izay indray ny asa manaraka. Izany hoe manao compte izany, iza ny asa vita, iza ny tsy vita, inona no antony, dia mandray an'izay rapport moa ny fiantsoanay azy, ny rapport de livraison tsirairay avy amin'ny livreur tsirairay. Vita indray izay a, voaray ny livreur rehetra, mbola mitohy ihany ny asa ny atao amin'ny bureau, mandefa tatitra any amin'ny mpivarotra indray. Mandeha indray izany isaky ny mpivarotra indray hoe izao ny livraison anareo androany reto daholo, dia reto daholo ny vita, reto ny tsy vita, dia izao no antony a, dia izao izany ny versement anao. Ohatran'izay foana isan'andro, dia lasa indray iny rapport iny any amin'ny mpivarotra, dia efa mandefa commande vaovao indray izy, dia mitohy ihany ny asa izany. Amin'izany lera resako izany amin'izany efa tonga any amin'ny fito sasany amin'ny valo any indray tsika amin'izany alina, efa mandray commande vaovao indray, dia mitohy indray fandraisana commande mandrapahatapitra ny fandefasan'ny olona commande alina mihitsy, dia vita iny a, dia manao planning an'le rapitso indray, ohatran'izay, dia miverina ohatr'izay foana isan'andro izany ny ato amin'ny bureau izany ny tena anisan'ny miasa foana. Ny livreur mitonga maraina dia manao livraison dia vita ny azy izay, fa ny ato izany tena mitohy foana ny asa mandritra ny azy vitsivitsy izany ny fotoana ipetrahany. Izany amin'ny fanaterana entana eto andrenivohitra ihany anefa ny fivoarany servisy de livraison eto Madagasikara amin'izao vanim-potoana iainantsika izao. Raha toa ka ny paositra malagasy irery ihany no nanome izay tolotra fanaterana entana any amin'ny faritra izay fahiny, efa maro amin'izao ny orinasa mpanatitra entana any amin'ny faritra amin'izao. Orinasa tsy miankina iray manao izay livraison à grande échelle izay no nanaiky ny fampiresaka taminay. Nenay aloha ny entana misy ny hoe expédition par voie terrestre et par voie avion, par voie de misy koa par voie maritime aérien de terrestre de voie maritime. De alaintsika ohatra no any en voie terrestre. Ny entana anay izany ny chauffeur tsy manao livraison fa tsy maintsy
mipetraka amin'ny agence ianao no entana. Dia anjarany eo amin'ny agence indray a no livrer miaraka amin'ny chauffeur mitondrana azy. Miala eto Antananarivo ny chauffeur a andeha Majungala antsika ohatra. Tsy mahazo mametraka entana hoe ambony Ndromamy dia milivre ny chauffeur fa efa misy agence anay ambony Ndromamy a, efa misy ihany koa maivatanàna. Dia anjarandreo indray zany no manao livraison makamin'ny client izay misy par province. Efa maro ireo olona no mangataka ny asan'ny orinasa mpanatitra entana izay raha ny eto andrenivohitra manokana. Raha ny anahy zao malany karne eo amin'ny roa eo anatin'ny iray andro. Manerana ny provinsy fa rehetrarehetra Majunga ka matavy fianarantsony fa misy ankoatr'izay. Ia, maneraka Madagasikara. Ay, rehefa tonga vao amin'ny agence aloha ilay entana izany a, dia tonga eto aminay dia izay no mikarakara anazy mandefa anazy indray par destination izany ny sokin'ny province. Triena tsirairay mihitsy ilay entana dia par destination. Dia misy an'ity zao hoe lettre de transport, RT ny filazana anazy. Dia jerevana tsirairay a ilay entana par destination dia soratana. Dia avy eo atao anaty carton, avy eo ambalena. Misy zany atao ambalazy raha ohatra misy malavidavitra atao olona amin'ny orana sana misy fotsika carton tsika fotsiny. Vokatry ny fipariahan'ny valinaretina COVID-19 sy ny fihiboan'ny faritra maromaro, ny tombo avo roveny ny entana avy any amin'ny faritra tonga eto Antananarivo. Ny karazan'entana rehetra tonga eto daholo efa tsy ny entana hoe zava-mananaina ohatr'izany fa hoe entana afaka alefa izany a dia izay tonga eto. Nandritra izay confinement izay tena betsaka ny entana tonga eto Antananarivo. Izay ny maha-service livraison anazy a eto Antananarivo renivohitra dia mizara axe be dia be. Izany hoe misy livreur isaky ny axe izany dia detaena amin'ireo tonga ny arrivage dia manao dispatche. Dia rehefa avy eo detaena amin'ny axe ilay arrivage rehetrarehetra fa any amin'ny sud fa any amin'ny nord ny paravion sambava. Dia misy ekistrairay responsable andreny axe ireny dia livraison automobile mandeha moto. Isan'andro sarandro any amin'ny sariva maraina sariva miliquide an'izay arrivage tonga eo. Mbola vokatry ny fihiboana trano ny service de livraison irery ihany no ahafahan'ireo olona mamezivezy ny entana na ihany koa ny taratasy ilaina maiky. Angana fa ka tsy taky mihitsy izy amin'ny planina tsisy avy eny raha valoka aleko naka rano izay naka sertifika de iny izy ty tany tana taratasy kopi karazana kopi izany kopian'olona atao mary azy firy andro zay torano telandro ny torano. Aingana fa tsisy avao izay no avy atao loha tsy raha ampitahina amin'ireo livreur amin'ny service de livraison madinika eto andrenivohitra fotsiny ihany efa mahatratratra amin'ny livraison ny 500 no ataon'ireo livreur amin'ny asa amin'ireo orinasa lehibe manao izay asa fanaterana entana izay. Izy indray moa izany tsy voafetra fa maximum aloha tokony mahavita 500 colis eo par jour. Atenanay tontolo andro manao livraison fisirena anazy izany tonga eto amin'ny valo dia miantina arrivage tonga daholo. Dia eo ny efa misy axe ny ankizy hoe retsy olona iray misiry an'ny axe ohatra hoe Analakely iray manontolo sy manodidina eo dia olona iray misiry an'izay dia tsotra ilay izy. Satria efa ravana provinsa misy adresy dia efa mandepary adresy fotsiny izy afa. Mivoatra ny tontolo ny asan'ny fanaterana entana eto Madagasikara. Ankoatra ny fanaterana entana ny amin'ireo mpividy, misy ihany koa ireo izay manao izay asana fanaterana entana izay ary manao ihany koa ny fividianana ilay entana ho aterina. Raha ny fanazavana, olona any amin'ny faritra no tena mamatra ny ampahany betsaka amin'ireo olona mangataka sy manjify izay service achat livraison izay. Asan'ny ataonay amin'ny livraison izany a, livraison aloha iray a, dia asa iray a, dia vente iray. Récupération azafady. Zay daholo ny ataonay. Asa izany ohatra ny safidy mihitsy hoe ndao antsika no asa satria betsaka ny olona tsy afaka mandeha ohatr'izay. Ohatra hoe avy any amin'ny faritany zany zao ny tena betsaka manao asa. Eny eto Antananarivo koa misy manao asa ohatrany hoe fanafody ohatrohatra izany. Dia izay no nampirisika anay hoe ndao antsika hanao asa. Asa izany a misy zavatra ohatrany hoe fanarahana amin'ny ilay olona ilay anaovana an'ilay asa mihitsy izany. Satria izany a ohatrany hoe mandefa komandy aminay izany dia ilay izany tokony ho fantany aloha ilay toerana hoe ery ilay izy ny vidiny an
dia tokony fatany koa vidin'le izy. Izay no izay zany condition ohatrany hoe takinay amin'ny olona satria manahirana le hoe andeha hividy zavatra tsy fantatry ny olona koa hoe ariana atsy dia ohatr'izay ny olana kely. Mandro vola aloha le olona aloha zany tavoalohany aloha zany zay miantoka vola. Fa misy ny olona tsandraindray ohatrany hoe manany any fotsiny na io livraison io ary misy manao an'izany ohatrany hoe mividy zavatra olona amin'ny alalan'ny Facebook any fotsiny izy nefa ny tsy manam-bola kory izy de hoe le livrera tonga any aminazy any de arizarizany fotsiny de ohatraohatr'izay zany navoanay tamvoalohany de tatio iny zay zany nitako hoe tsy maintsy avancena le vola le ividianana le anaovana an'le asa le asa de manatitra an'le izay zay a na manatitra an'izay nyikoly ohatraohatr'izay satria zany meny amin'ny taxi bus satria any amin'ny faritanyko manko misy livraison anay a plisany asa 140-120 par jour. Vanganay ihany zay nanao an'le izy nefa le izy ohatrany hoe tsy nampozanay fa ohatrany hoe tonga de mety le izy de vafavangakaingana kely any zay nanomboka anazy teo amin'ny tramoi 4 mois teo fanena tamin'le confinement fotsiny le izy fa tsy de misy hoe idiran'ny confinement hoe satria confinement no ilona de andao anao an'izao fa tatiaoriana fotsiny indray nefa le zany fa nitsy tamin'le confinement amin'le avany amin'ny faritra de avany amin'ny faritra zany a presque tena misy faritra koa zany tena mandeha mihitsy le izy ohatrany hoe avany Antsinanana de avany Antsirabe a koa zany Antsirabe de Sambavy de Mazinga hoe raisina vato zany le commande azonao de rehefa raisina vato le commande a de adika araka le anaran'le olona le ato zany zay zany le atao jusqu'à minuit de vita minuit a de manao an'ity planiny ity am'izay le course zany hoe makaria ohatra zao de mipetraka eo numéro telefonin'le olona de vidin'le entana de raha misy ora moa zany andanan'le izy de misoratra eo ohatr'izay de arahana arakaraka iny ohatrany hoe eto zao ohatrany hoe mifanakaikaiky ohatra hoe 67 67 de ohatraohatr'izay zany de atao jaune mifanaraka zany le izy de livrera ray manao an'izay zany hoe livrera ray zany ohatrany entre 15-20 eo hoana ataon'ny livrera. Ny fivelarana izany asa izany amin'ny sehatra maro izay tsy noeritreretina akory teo aloha isan'izany fanaterina legioma sy voankazo fotsiny any an-trano izay nivelatra tao anatin'ny fotoana fohy vokatry ny fipariahany ny valana aretina COVID-19. Efa voalohany izy a ho sasanay ho sasana tsiraidray mihitsy satria misy taona le izy ny sasasasa misy ohatra hoe misy fotaka be ohatrany hoe mihitsy zao misy fotaka be ny amin'izao COVID izao sahirana ny olona mandeha mitsena vezivezy sady matahotra amin'ilay aretina de izay no mandava-tena hoe alao izay ny anao livraison an'ilay entana aterinay any amin'izay misy anareo a rehefa mame toerana anankiray fotsiny nareo de aterinay any ilay izy. Fa betsaka ny olona mirona amin'ny Facebook amin'izao mividy entana hitatsika angamby ireny amin'ilay grande baladerie mividy entana tsotra fa le hoe legioma mihitsy ny efa manomboka misintegre amin'la réseau sociaux zany le olona de une fois le olona azonao ampo amin'ny fomba firesahana sy ny qualité de service a de ohatra mirona ho azy kokoa amin'la fividianana an'la izy mokoa le entana aseho anay imagerina mihitsy hoe reto ny entanay ohatra izao ny karazany izao avy ny anananay de misary voasarika le olona. Ny livraison anay aloha atreto a misy isan'andro a eo amin'ndia naky tena naky efatra hoe livraison ataonay atreto misy olo tsotra de misy koa restaurant na lanasaminay any kelola izy tsy malalaka tsony depuis confinement fa betsaka ny olona mirona am'le izy satria araka le teneniko teo hoe misy olona tsy ataoko hoe tsy te hivoaky ny trano aza any mikasikasika amin'olona de betsaka le olona manao an'le firisy legioma vadinasa le izy satria ataoko hoe misy fotoana eny
hoe misy période, misy période io a, tena hoe tsy mandeha mihitsy. Dia lasa sahirana izay amin'ilay charge, amin'ilay charge samy hafa. Fa misy fotoana ilay izy nefa mandeha tsara dia tsara kokoa hoe mampiaraka zavatra hafa atao amin'ilay izy. Tsy tahaka ireo livraison rehetra, mila fikojakojana betsaka ny fanaterana ny legioma sy ny voankazo izay. Moto be va kelikely any dia arakaraka ny be izany hoe mila kasina tsara sy ny hoe trashe andehanana koa hoe tsy fanesinesy be izany izy en moyenne 10-20 euro fa ankoatry ny voankazo sy ny legioma dia sehatra iray mivelatra betsaka ao anatin'ny sehatra asa fanateranentana ny fanaterana sakafo na ny food tech orinasa iray manao izay asa izay no nanaiky ny famizara taminay ny mikasika izany. Ity farany izay miara-miasa amin'ny toeram-pisakafoana mihoatra ny zato eto andrenivohitra. Vovoray anay izany ny commande-n'ny client dia avy hatrany dia izahay no mipase any amin'ny restaurant. Izany hoe ny client izany tsy misahirana mandeha mankany amin'ny restaurant fa tonga dia izahay no mipase azy any amin'ny resto. Ny délai de livraison anay dia 1 heure au max. Izany hoe manomboka amin'ny andraisan'ny andefasan'ilay client ny commande mandra-pahatongany amin'ny livraison. Zarainay roa io 1 heure io, ny 30 minutes amin'izay au max izahay ny 30 minutes au max amin'io préparation an'ny restaurant. Mety hoe ho vita ao anatin'ny 10 minutes na 15 minutes ilay sakafo fa raisinay hoe izay izany izy maximum. Dia ny 30 minutes manaraka indray ilay trajet miala amin'ny restaurant mandra-pahatonga an'ny client. Maximum koa 30 minutes satria arakaraka ny anaviran'ilay toerana io, mety hoe 10 minutes dia vita na 15 minutes dia vita fa raha périphérie ilay toerana raha lavidavitra dia mety hoe any 30 minutes any au max. Tsy mihoatra an'izay izany satria izahay dia migarantira qualité en service tonga any amin'ny client. Ny qualité an'ilay sakafo ny tiako tenenina, raha ohatra hoe mafana, ohatra hoe lasopy dia tokony hoe mafana izy any tonga any amin'ny client. Mety hoe ho salade dia frais tsara izy tonga any na zavatra efa betsaka ny malagasy no manjifa an'izay livraison repas domisila izay manoloana ny fipariahany valanaretina COVID-19 manodidina ny 100 isan'andro ny commande sakafo tonga ao amin'izy ireo amin'ny alalan'ny Facebook, ny site web sy ny antoan'ny tariby no andraisan'izy ireo izany raha ny fanazavana commande izay tonga eo eo any amin'ny toeram-pisakafoana sy ny livreur mpanatitra sakafo. Ohatra izany ilay commande rehefa voatonga dia mipody ohatra izao ilay izy amin'ny application, dia mipody ohatra izao ilay izy, tontona ilay izy. Dia ireo izao ilay commande dia avy hatrany izay dia miantso an'ilay client, confirme ilay commande ny hoe soupe de melon carnée plus 5 fontaine anankiray miaraka amin'ny soupe 10 de melon plus 1000 ray ilay izy. Dia vita izay dia mipasia ilay izy any amin'ny restaurant izahay. Dia rehefa voapasia ilay izy dia asignena ny livreur. Eto izao ilay izy dia atao amin'ity. Ity izao hoe livreur Joseph manao an'ilay izy. Dia apetraka ilay commande dia sauvegardena dia lasany amin'ny dispatch ilay izy. Lasany amin'ny forain'ny livreur ilay commande. Ao izany rehefa tonga aty amiko ilay commande. Tak. Ilay izy afaka jerevana ilay izy. Izany hoe eto izao mampiseho ana ilay izy hoe aiza izao dia ho aiza ny lalako. Io sarana moto io izany io dia kiky dia lisy eto akaikely eto. Dia iny menamena iny izany no mampiseho hoe aiza ny lalana ho alehako naterana an'ilay commande. Efa fantany ilay restaurant sy ilay zavatra tiany commande iny. Ohatra izao misy client miditra avy hatrany izy dia matoa dia efa misafidy. Zareo efa fantany meloa ilay sakafo sy ilay restaurant tiany anaovana commande. Amin'ny alalan'ny GPS no anarany ireo tompona andraikitra ireo livreur manatitra sakafo. Rahanay par rapport amin'io foana izany izay lalan'ilay livreur izay koa efa mahafantatra anay tsinjery koa izany ilay resto hoe atso dia makatsy. Dia efa hitakitanay ao anatin'ny tia daholo ilay izy hoe eto izy
de vocal calcul anay koa zany le temps d'estimation le livraison arakarakarakaraka ity zavatra ity dia arakaraka le zavatra miseho ao anatiny io amin'izany le lahela ve izy eo toerana ray mety hoe embouteillage mety hoe panne ohatraohatr'izay le izy oui en moyenne à peu près 100 en moyenne zany fa ndraindray mety 100 km de ndraindray mety lasa karakaraka ny nombre na course anay koa le izy ndraindray koa raha misy fotoana izay tena mavita mihoatra 130 course par jour nyanay an'le livreur a arakaraka le commande le olona zany le izy hoe eto amin'ity restaurant ity le ohatra hoe misy restaurant anakiray zany tiany angalana le sakafo dia mijery an'izay livreur diso koa aloha zay dia deux mijery an'izay livreur hoe iza no akaikikaiky kokoa an'le restaurant dia zay ny asinyanay an'le izy fa rehefa tena hoe tsy fiany daholo zany livreur anay a dia zay sy fantahatray fotsiny sisa hoe iza ny vita aloha dia zay no alefanay a fa en général ohatra zay foana fiasanay hoe zay akaiky n'le restaurant a dia zay efa libre zay también fanaterana entana na sakafo mahazatra amin'ny alalan'ny komandy manaraka ny fivoaran'ny teknolojia efa misy eto amintsika ihany koa ary efa manomboka miroborobo ny fiantsenana amin'ny alalan'ny aterineto ary fanaovana ny fandrika ny andro anaovana izay livraison izay sana livraison izay kajina amin'ny alalan'ny lanjan'ila entana ho aterina miakatra avoroeny ireo mpanjifa vokatry ny COVID-19 zavatra hitako aloha zany zao a dia ohatrany hoe somary ny double zany isan'ny mpanjifa nandritra an'izay confinement zay amin'ny taloha andeha ny livraison arakaraka ny lanjany entana vidinao a ny vidin'ny livraison zany hoe rehefa miteny ianao teo hoe aka rano anakitelo a sy atody roambin'ny folo ohatra dia mipotra eo zany ny vidin'izay entan'izay dia tonga dia mipotra ny eo koa ny vidin'le frais de livraison raha atao livraison eto Antananarivo zany hoe fantatra ao mazava tsara zany amboalohany hoe otrinona ny tena tokony vidin'ny frais de livraison io dia nynay zany automatika le izy na amin'ny romaraina ry ianao manao zay dia efa fantatra ao le izy dia afaka misafidy tsara ianao hoe hovidiky tokoa ve ty entany ity sa ohatra mbola mampieritreritra livraison 15 isan'andro amin'izao no misy mikasika izay io panier io zany tena ohatra ny hoe arona kely nentinao mandehandeha mandrapavitantsenanao dia io zany izy ao mbola tsy nividinao izy any fa mbola anatin'le arona fotsiny rehefa tena hoe hovidiko ley zany dia klikena amin'izay zany ty hoe valide ty midikan'io zany hoe andeha hividy tokoa zaho dia zao zany nyfandehanle izy rehefa ny zavatra voalohany anontanianao zany dia hoe rovina ny ataony livraison dia eo zany ianao misafidy amin'izay data tianao hoe amin'ny latsinainy ve sa amin'ny talata sa amin'ny rovina dia ohatra anao miteny hoe nyna zaha amin'ity mbola tsy maika satria mbola feno ny frigoako fa ohatra ny hoe amin'ny sabotsy mihitsy le zay vao livrena dia eo zany zany misavy misélectionne daty amin'ny sabotsy any livraison ho an'io entana analaiko io vokatry ny fipariahan'ny valinaretina COVID-19 ny tombo ny fanjifan'ny malagasy ny service de livraison mivelatra amin'ny sehatra maro sy karazana vokatra na entana izany miankina betsaka ihany koa amin'ny teknôlôjia
sy ny tambazotra tsirasira maro. Asa raikitra, vadina asa sehatra samivelatra sy mbola malalaka ary irony maro ny asa fanaterana entana na ny service de livraison amin'izao vanim-potoana iainantsika izao. Manomboka amin'ny 5700 ariary hatramin'ny 5000 ariary amin'ny ankapobeny ny saran'ny livraison iray miankina amin'ny toerana. Mihoatra an'izay kosa ho an'ireo entana jifaina amin'ny alalan'ny aterineto izay miankina amin'ny lanjan'ny entana. Antenaina ary fa nitondra fanazavana bebe kokoa ho antsika ny nanarana ity fandaharana ity. Aza adinoana fa azonao atao ny mijery ny fandaharana amin'ny tranokala tv.cool.mg na ihany koa maneho hevitra amin'ny pezy Facebook Cool TV FM. Aza adinoana ihany koa fa mbola misy ny COVID-19 ary mitohy ny fanarahan'ireo fepetra sakana entina misoroka izany, ny fanaovana ny arovava orana, ny fanasana ny tanana matetika ary ny fanajana ny elanelana iray metatra. Dia izay ihany koa no mambarina ny fandaharana ho amin'n'ity androany ity. Ankasitrahany ianao nanaraka izany hatramin'ny farany ary manome fotoana ho anao ho amin'ny manaraka indray. Feloma tompoko.